Anio ary dia aoka hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Amen. Afaka mahazo ny toerantsika isika rehetra. Hiresaka lohahevitra goavana isika. Hiresaka momba ny rà tsika. Ny rà sy ny tontolo ara-panahy. Mialohan'izay nefa dia te hizara amintsika manokana aho hoe aza adino fa ho antsika izay manana havana teny frantsay, mahazo aina kokoa amin'ny teny frantsay noho ny teny malagasy, dia isaky ny zoma hariva tsika manana fotoam-bavaka amin'ny teny frantsay amin'ny 5 ora hariva ao amin'ny Colbert Antaninarenina. Vao nanomboka tamin'ny zoma teo an, be dia be ny olona tsy miteny malagasy, tsy na hoe tsy mahazo aina amin'ny teny malagasy, mitady toerana manokana andraisana aim-panahy. Dia izay zavatra izay mahatonga antsika manana an'io fotoana io ao amin'ny Colbert Antaninarenina. Amen. Noho izany izany ho antsika rehetra, afaka tonga ianao rehefa mi-comprendre teny frantsay fa manasa anao mihoatra anao le mba olona fantatrao hoe sahirana amin'ny teny malagasy ireny ho eto eo amin'ny Colbert. Amen. Izay. Nomiko tsika ary. Hiresaka tsika tsiambaratelon'ny ra. Genesisy toko fahefatra andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-12. Anomboko ity fanombohana ity satria nanambara taminao aho hoe hiresaka manokana momba an'ireo toerana fito izay nahalatsahan-dra an'i Jesosy. Misy dikany ireo zavatra fito ireo. Tokony ho lovaintsika ireo satria hoy isika hoe izay zavatra nitranga tamin'i Jesosy rehetra dia ara-panahy, ary ny mihoatra lavitra amin'izy rehetra dia ny nahalatsahan'ny rany. Amen. Genesisy toko fahefatra andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-12, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa Kaina mbamin'ny fanatiny kosa tsy mba nankasitrahany. Dia tezitra indrindra Kaina sady nanjombona ny tarehiny. Ary hoy Jehovah tamin'i Kaina, Nahoana no tezitra ianao? Ary nahoana no manjombona ny tarehinao? Fa raha tsara toetra ianao, moa tsy ho miramirana va? Fa raha tsy tsara toetra kosa ianao, dia mamitsaka eo am-baravarana ny ota, ary ianao no kendren'ny faniriany, kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Ary Kaina niteny tamin'i Abela rahalahiny. Ary nony tany an-tsaha izy mirahalahy, dia nitsangana Kaina, nanatona an'i Abela rahalahiny, ka namono azy. Ary hoy Jehovah tamin'i Kaina, Aiza Abela rahalahinao? Fa hoy izy, Asa! Moa mpitandrina ny rahalahiko va aho? Ary hoy Jehovah, Inona no nataonao? Ny feon'ny rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany. Ary ankehitriny, dia voaozona ianao hiala amin'ny tany onenana izay ny vava hitelina ny ran'ny rahalahinao nalatsaky ny tananao. Raha miasa ny tany ianao, tsy mba hahavokatra ho anao intsony izy, ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany ianao. Tsy amen. Teneno hoe tsy amen aminao izany amin'ny olo akaikinao. Raha misy zavatra iray izay tena mahagaga ao anatin'ny tontolo ara-panahy dia ny ra. Tena mahagaga io satria na ny tontolon'Andriamanitra dia mampiasa ny ra hamonjena, ary ny tontolon'ny fanompoan-tsampy koa, tontolon'ny fanjakan'ny haizina, dia mampiasa ny ra hanimbana olona. Ny tontolo ara-panahy dia liana manokana amin'ny ra. Fa maninona? Inona ny ao ambadiky ny ra? Fa maninona no hoe nalatsaka ny ran'i Jesosy ho antsika? Ary fa maninona no impito nalatsaka ny ran'i Jesosy? Ary fa maninona no misy dikany daholo ilay hoe ran'i Jesosy Kristy nalatsaka impito? Ary maninona ntsika kristiana no tsy maintsy mandray, mandray, tsy maintsy mandova ilay ran'i Jesosy Kristy nalatsaka impito? Hampianatra zavatra lalina fa tiako heno tsara ianao. Indray andro ka lasa anabavy nanao fanatitra Kaina. Fantatrao ve fa Kaina nanao fanatitra aloha talohan'i Abela? Avy nahavokatra Kaina dia faly tamin'Andriamanitra. Dia naka mangahazo izy, dia naka vomanga, dia naka paiso, dia naka paoma, izay zavatra vokatry ny tany rehetra rehetra teo, satria nahavokatra be izy. Dia nentiny ilay mangahazo sy ilay vomanga ary ilay voatabia natao fanatitra. Dia rehefa nahita an'iny avy lavitra i Abela, dia hoy i Abela hoe, Wow! Tiako koa izany ataon'i Kaina izany, mba manao fanatitra. Tena nanontanian'i Kaina izy fa ahoana Kaina? Dia hoe, Izay mba hankasitraka an'i Jehovah ka! Hay! Izaho koa hanao, hozy izy. Dia rehefa hanao fanatitra i Abela, dia lasa izy nankeo amin'ny taniny. Dia nijereny nahita zavatra be dia be izy. Fa nieritreritra izy, Inona àry no tsara indrindra ataoko fanatitra? Dia hozy izy, Andeha rangahy ilay zanak'ondriko ilay voalohany a! Ilay ondriko voalohany, ilay matavitavy tsara iny. Misy ondry mandringa teo. Misy ondry tsy ampy volony teo. Tsy haiko koa taiza koa no nahitako ondry tsy ampy volony izany. Fa rehefa nandinika izy, dia lasa izy naka an'ilay ondry ilay teraka voalohany. Ilay teraka voalohany. Dia iny no nataony fanatitra. Rehefa vitany ilay fanatitra dia namaly ny lanitra. Fankasitrahana ny azon'i Abela. Tena hoe Jehovah nankasitraka an'i Abela mbamin'ny fanatiny. Rehefa hitan'i Kaina fa nankasitrahan'i Abela, dia nialona izy. Nialona be Kaina. Rehefa noho ny fialonany dia lasa hafa ny fomba fijeriny masony. Ohatran'ny manomboka mitongilana. Raha olona madio fo Kaina dia tokony nataony niteny tamin'i Abela hoe, Abela, hianatra ny fanaonao ahako. Satria izany an, tsy mety amin'Andriamanitra ilay vomanga sy ilay mangahazo raha apetrako ambony alitara. Dia izao, ondry no mety aminy, i Abela ô, mba reto misy vomanga 50, reto misy mangahazo 100, reto misy voatabia iray garamba, mba omeo ondry 10 ahako. Dia atao inona? Any anah mankasitraka be an'Andriamanitra aho dia haka tahaka ny anao ahako fa ny anao ray fa ny anah 10. Fa milaza aminao aho raha zany no nataon'i i Kaina, nankasitrahana be izy. Azo antoka mihitsy Andriamanitra tena nilaza hoe waouh tsy mbola nahita toe-tsaina sy toe-po ohatry ny an'i Kaina ahako. Hoe nahita olona nanao ny mety dia nangala-tahako ary nataony tsaratsara kokoa noho ny an'ilay olona ny nataony. Mba hanana toe-tsaina ohatr'izany anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Za manonona hoe tsy karazana olona mpialona izany intsony ianao manomboka androany. Rehefa mahita zavatr'olona mety ianao dia hianatra ary hanao tsara lavitra noho ilay nataon'ilay olona ianao. Tsy hialona ianao. Teneno kely hoe tsy hialona izany intsony aho e. Amen. Dia rehefa. Tsy nahazo aina intsony Kaina satria feno fialonana loatra. Dia niteneniny ny rahalahiny, Abela, ndao tsika hiseho any an-tsaha. Rehefa tonga tany an-tsaha izy mirahalahy dia i Abela variana teo, tonga dia vonoin'i Kaina. Latsaka ny ran'i Abela, maty Abela. Nantsoin'Andriamanitra amin'izay Kaina. Andriamanitra koa mody fanina. Tena kely akaiky mody fanina indray ny Tompo e. Fa inona nataony? Mody manontany izy. Kaina ô, aiza i Abela rahalahinao? Kaina koa tsy manam-pahatakarana, tsy tonga dia mba nitsotra. Fa mieritreritra anazy ho fetsy noho ny Andriamanitra. Asa! Mpitandrina ny rahalahiko va? Teny amin'izay Jehovah tany an-danitra. Kaina, fa inona ity nataonao? Maninona no vonoinao ny rahalahinao? Ary Kaina, ny zavatra mitranga ankehitriny dia izao, ny ran'ny rahalahinao izao mikikiky eny ambonin'ny tany. Maninona hono ilay ra? Mikikiaka tonga aty amiko mikikiaka ny ran'ny rahalahinao, mangataka ny ran'ny rahalahinao, miteny izy hoe novonoin'i Kaina aho nefa za tsy nanino tsy naninona. Ô ry Kaina, noho ny nataonao izao dia izao, voaozona an'ilay tany. Manomboka izao, rehefa hiasa ianao ry Kaina, tsy hamokatra ho anao intsony ny tany. Satria maninona? Nadatsahanao rà ilay tany, dia tsy hamokatra ho anao intsony io ry Kaina. Ary ankoatra izany dia ho voaozona ianao, mpanjenjena, tsy tafatoetra ianao fa handehandeha eny ambonin'ny tany ianao. Halasy anabavy. Ny hafatra androany dia izao, Mikikiaka ny rà. Teneno hoe, Mikikiaka ny rà. Miteny ny rà. Manina tsara hoy aho. Miteny ny rà. Be dia be amintsika izao miaina vokatra rà latsaka. Raha aveko aminao ilay ilay zavatra mitranga ho an'ny olona izay misy valina rà eo amin'ny fiainany, misy rà mikikiaka any ambadika any. Ho hazavaiko aminao rehefa avy eo ahoana mahatonga ny hoe misy rà mikikiaka any ambadika any manohitra anao. Ny voalohany dia izao, Genesisy toko fahefatra andininy faha-16, Ary Kaina dia niala teo anatrehan'i Jehovah ka nonina tany amin'ny tany Noda tandrifin'i Edena. Misy karazana olona tsy tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy tafatoetra eo intsony izy. Satria maninona? Misy rà mikikiaka manohitra azy eo. Rehefa teo ho eo izy dia misy rà miteny any ambadika any hoe, tsy mahazo mankeo io fa namono. Mariavy ianao e. Ny faharoa, re, ny ahalalana hoe misy rà manohitra anao dia izao. Baiboly dia milaza, hoy izy, Ankehitriny dia vo, ny feon'ny rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany, ary ankehitriny dia voaozona ianao hiala amin'ny tany honenana izay ny vava itelan'ny rahalahy, raha ny rahalahinao nalatsaky ny tananao, raha miasa ny tany ianao, tsy mba hahavokatra ho anao intsony izy, ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany ianao. Reto rahalahy sy anabavy le se, le, le famantarana. Voalohany a, tsy mahavokatra intsony ny tany. Manina le tany? Izany hoe na miasa ary na tena tsemboka ary ianao tena miafara an'izay miasa mafy fa tsy misy vokatra. Mitovy ihany ny asa ataonao sy ny olona anankiray. Ilay olona velona be amin'ny asany fa ianao manomboka mahita olana amin'ilay asanao satria maninona? Misy valin-draha ao ambadika ao. Ho hazavaiko aminao ilay izy rehefa avy eo. Lasa manana olana amina vokatra ianao. Ze ataonao ohatrany tsy mety. Zavatra efa tokony ho mety raha vao ianao manao an'ilay izy dia mitsefotra. Ny tohiny dia izao, lasa ho mpirenireny hozy izy. Lasa, ny dikan'ilay izy dia hoe lasa tsy tafatoetra. Lasa maninona? Lasa karazana olona tsy tafatoetra amin'ny asa ianao. Voaroaka foana ianao amin'ny asanao sady mifamatotra amin'ilay voalohany, olana amina fahavokarana. Tsy tafatoetra ianao amin'ny tranonao. Ifonako ny olona izay tsy tafatoetra ao an-tranony, manana olana. Raha misy toerana anankiray tena tokony mahatamana ny olona indrindra dia home sweet home, ny ao an-tranony. Fa rahalahy sy ranabavy ô, matoa misy olona tsy tafatoetra ao an-tranony, vao maraina dia mitady hevitra hivoahany. Ary rehefa any ivelany any, zara ary mahita zavatra atao mba tsy hodiana, misy olana eo. Na lehilahy io na vehivavy, na manambady na mbola tsy manambady na efa niteraka ary. Misy olona rahalahy sy ranabavy milaza hoe bedy izay raha mody alohan'ny amin'ny 6. Zara ary misy namana miantso mba hahatonga anazy any ivelany foana. Misy olana izany raha lasa anabavy. Izany no antsoina hoe valin-drà. Tsy tafatoetra ao an-trano. Misy karazana olona tsy tafatoetra ao anatin'ny tranony izany. Raha mandinika ianao, ny olona voatahy rehetra tao anatin'ny Baiboly dia olona mpitoetra an-day. Ny olona inona? Mpitoetra an-day. Abrahama dia mpitoetra an-day. Jakoba dia mpitoetra an-day. Ry havana malala, za tena milaza aminao, manomboka androany, ho tamana ao anatin'ny tranonao anie ianao a, ary ho tamana ao anatin'ny tranonao anie ny zanakao. Teneno hoe ho tamana hoe. Tamana manomboka androany hoe. Ao anatsana. Misy karazana olona koa tsy tamana eo anivon'ny fiangonana misy azy.